Miarahaba tompokolahy finaritra tompokovavy, ankafaliana indray ary no anolorana anao an'ity fandaharana mahakasika ny mety ho toetry ny andro ity ho an'ity anio ity. Mahakasika izay toetry ny andro izay araka ny efa nasidikitsika dia mbola ny alina izay malefaka no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny somary tsy marin-toerana anefa izay manomboka ny sabotsy hariva izay tsokan'ny alizay izay ho an'ny ampovoan-tany sy aty amin'iny andrefandrefan'ny nosy iny amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Ary indrindra indrindra moa fa ny alahady dia hisy izany ny orana amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra maro, indrindra fa amin'iny ilany atsinanan'ny nosy rehetrarehetra. Iny mahakasika ny maripana kosa indray dia somary hidina izany izay maripana izay. Ny zoma izay no midina aty amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny. Raha ho an'ny afovoantany sy ny atsinanana kosa dia ny sabotsy, ny ny alahady no tena asongadina ny Fidinan'ny maripana ho an'izay atsinanana rehetrarehetra sy ny afovoan-tany izay aty andrefana moa dia tsy dia hisy fiovana firy izay maripana izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany indray ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia mbola ny zavon-tany ihany ny vao maraina no ho hita amin'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny raha toa ka ny masoandro mibaliaka kosa aorian'izay. Mbola ahitana orana malefaka anefa na izany ara ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo iny. Raha ny tolakandro kosa indray dia mbola izay ihany fandimbiasan-drahona sy masoandro ny faritra maro manerana ny nosy raha toa ka misy tandrifin-drahona kosa amin'iny manodidididina ny tapany avaratra Analalava sy Ambanja iny, torak'izany koa aty amin'ny atsimo atsinanana Taolagnaro ny morontsirakin'iny faritra Androy iny. Ny vinavina ho an'ny maripana raha ho an'ny rahampitso zoma izay dia Somary tafakatra hatramin'ny 27 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. 27 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Rehetrarehetra iny mafana indrindra moa dia mbola i Maevatanàna sy Antsioy 35 degré celsius. Ny toetry ny andro izay ihany raha ho an'ny sabotsy kosa indray dia Miakatra amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy rehetra rehetra iny ny orana, izany hoe miainga avy aty amin'ny Taolagnaro atsimo atsinanana mahazo an'ny Vatovavy sy Fitovinany dia aty amin'ny faritra atsinanana Alaotra Mangoro ka hatraty amin'ny aty Analanjirofo aty Antalaha izany dia ahitana orana malefaka avokoa. Haka endrika orana tandrifin-drahona kosa izay orana izay raha ho an'ny manodidididina ny Nosy Be amin'ny tapany avaratr'i Sofia iny izany. Mahazo amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny. Hisy orana koa izany aty amin'iny ilany atsinanan'ny Analamanga, ny afovoan-tany rehetrarehetra iny ny alina ho an'izay sabotsy izay. Raha ny maripana ho an'ny sabotsy dia manodididina ny 26 ka hatramin'ny 28 hatrany aloha ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Somary tafalatsaka hatramin'ny 25 aty atsimo aty Taolagnaro, mahatratra 29 aty amin'iny avaratra morontsiraka avaravaratra iny. 27 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, raha ny mafana indrindra izany dia 35 i Mahajanga sy Maevatanàna no ahitana izay. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny alahady kosa indray ary dia maro aloha ny toerana izay ahitana orana amin'ny ankapobeny, ao anatin'izany ny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vadivavy sy Fitovinany hatrany dia mahazo an'iny Afovoan-tany iny izany misy tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny, indrindra moa fa ny alina. Torak'izany ihany koa manodidididina ny Nosy Be sy Sambirano iny. Aty amin'ny andrefan'ny Nosy sy aty atsimo izany no ho maina amin'ny ankapobeny raha ho an'izay lahady izay. Raha vinavina ho an'ny maripana ary dia manodidididina ny 26 eo, somary nidina ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tafalatsaka hatramin'ny 23 kosa ny aty amin'ny afovoan-tany ary 28 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia 35 degré celsius any Mahajanga any. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.